Nanamboarana ny tetezana Isibo, simba noho ny rivodoza Ava tamin'ny taona lasa iny, nanatsarana ny efitry ny CEG Ankeniheny ary nananganana ny EPP Ankazoambo. Ireo no fandaniana tamin'ny FDL sy CLD ho an'ny kaominina ambanivohitra Ankazoambo. Raha hazavaina tsotsotra ny CLD, vola mitentina eo amin'ny 300 tapitrisa ariary izy io, zaraina ho an'ny kaominina 25 sy ny prefektiora. Dia raha zaraina izay ataontsika ny kajy tsotsotra dia manodidididina ny eo amin'ny 11 tapitrisa. Ny CLD io dia solombavambahoaka no filohany, dia ny ben'ny tanàna miaraka amin'ny solombavambahoaka no manao fanapahan-kevitra izay ampiasana ny vola araka ny fanapahan-kevitra izay raisiny eo amin'ny conseiller na ny délibération. Dia ho antsika Ankazoambo moa izany dia teo ny lalana, teo ihany koa ny tao amin'ny CEG mpanalalana, dia ny eo amin'ny préfecture no manao an'izay fitantanana ara-bola izay. Dia eo amin'ny FDL indray dia vola arotsaky ny fanjakana foibe ao amin'ny compte-ny commune izy io, izay mitentina 15 tapitrisa ariary. Ny taranaky ny telo vohitra dia Ambatomena Aloha, Zazafotsy ary Zanabolanandragno moa no misitraka ireo fotodrafitrasa ireo. Ka eto dia isaorana ny fanjakana, satria ny fanjakana dia manampy tokoa ary manosika an'izay olona miasa. Ka dia isaorana, ankasitrahana ny fanjakana rehetra izay nanome tosika an'izany zavatra rehetra izany, satria tanteraka an-tsakany sy an-davany avokoa ny famatsiam-bola izay hoentina hanaterahana an'izany, fa tsy sanatria akory ka hoe nisy zavatra nibadibadika tany na hoe nataon'ny ben'ny tanàna sy ireo ekipany sy ny conseiller am-paosy ny vola sy ny sisa, fa dia mangarahara ary dia hita tokoa ny tsangambato rehetra. Ankoatra ireo notokanina ireo moa dia fotodrafitrasa maromaro ihany koa no efa sitrahan'ity kaominina ity tao anatin'ny 4 taona izay. Anisan'izany ny CEG ao Ampagnasamagna. Azon'ny kaominina ihany koa ny tsenan'omby izay manamora ny fidiram-bola ka ahafahana mandoa ny karaman'ny mpiasa tsy tapaka hatramin'izao. Ezaka manaraka hoy ny ben'ny tanàna ny fampitaovana ara-informatika ho an'ny kaominina sy ny fanajarena ny toerana nisy an'i Rahalamiloloha izay ray aman-drenin'ity kaominina ity mba ho fidiram-bolan'ny fokontany sy ny kaominina.